Faly miarahaba anao manokana Romy, niatratra ny tsingerin-taona nahaterahanao androany. Karkiba, mpikarakara fotoana manokana toy izao izahay. Dia androany misy olona anankiray mahatsiaro anao. Dia tiany hiavaka ho anao ny andro androany mba hitenenana aminao fa tena sarobidy loatra ho azy ianao, dia tena tiany loatra ianao, manan-danja loatra eo amin'ny fiainany. Dia tsy iza akory izany fa ilay zandrinao vavy, Cathy. Izy no nikarakara izao fotoana manokana izao ho anao, satria ianao ilay zoky tena tsotra, tia manampy olona, tia mananatra, manome conseil azy foana, eo foana ho azy. Dia manan-danja loatra ho azy ianao noho izany satria tena mendrika ny hoe zoky. Dia te hisaotra anao izy androany, te hankasitraka anao noho izany fitiavana be anananao izany. Dia nanoratra hafatra mahafinaritra ho anao ilay zandrinao izay vakiko anao. Dia hoy izy hoe, Joyeux anniversaire zokiko. Nandalo sedra sy olana maro hafa teo foana ianao, tsy namela ahy irery, ary tena nanampy betsaka ahy. Ianao ilay niteny foana hoe tsy manaiky aho raha tsy tafita io zandriko io. Tena mandona be ny foko foana ny maheno anao miteny an'izany. Misaotra fa tena faly aho manana anao zokiko. Misaotra amin'ny fitiavana omenao ahy. Aza manahy fa hiezaka aho, hiezaka mba ho tonga amin'ny tanjontsika rehetra. Za koa eto foana hifanohana aminao na amin'ny tsara na amin'ny ratsy. Mirary ny soa sy ny tsara ho anao aho. Tongava amin'ny tanjona izay irinao. Je serai toujours là pour toi. Bisous mamy be avy aty amiko. Dia mirary soa indrindra.